Faly tafahoana aminareo isan-tokantrano indray izahay eto amin'ny Météo. Manolotra ny arahaba ho an'ny isan-tokantrano ary mirary taona sambatra ho antsika tsirairay avy. Arahaba nahatratra an'izany taona 2017 izany. Ny sarin'ny zanabolana avy hatrany niarahantsika mijery. Andian-drahona no hita ato amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy izay nitondra orana moa iny amin'ny ankapobeny. beny ary front iray koa no ato atsimo atsinanan'ny nosy any. Ireo rehetra ireo dia samy nanalefaka tanteraka ny tsindrin'ny atmosfera. Noho izany mety ho toetr'andro vinavinaina ho amin'ny rahampitso alatsinainy maraina dia hisy aloha ny orana malefaka any amin'ny faritra Sofia sy ny morontsiraky ny faritra Boeny ary Melaky iny fa andrahona ny andro aty amin'ny faritra sisa Orana tandrifin-drahona ihany koa no hita aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany, faritra sisa andrahona malomaloka ny toetr'andro. Raha ny tolakandro dia andrasana ny fiavian'ny orana saiky manerana ny Nosy, afa-tsy ao amin'ny faritra Analanjirofo sy Antsinanana ihany no hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana indray no jerentsika ho amin'ny rahampitso dia 16 degré celsius no ambany indrindra any Antsirabe ary 28 degré celsius Antananarivo, 18 degré celsius kosa any Fianarantsoa. Ny faritra manodidina amorontsiraka moa dia 23 hatrany amin'ny 26 degré celsius ny tapany atsimo ary 20 hatrany amin'ny 26 kosa ny tapany avaratra. Raha ny mety ny toetr'andro, ny maripana amin'ny tolakandro indray dia miakatra ka dia tena manevokevoka mihitsy ny andro. Mahatratra 30 Antananarivo, 31 degré celsius Fianarantsoa ary Antsirabe ary moa dia 28 degré celsius. Ao amin'ny faritra manodidina amorontsiraka ahitantsika ny tena mafana indrindra ny faritra avaratra andrefana iny izay nahitana ny fidinan'ny mousson ka dia nahatratra 34 degré celsius mihitsy maripana any Antsiranana, torak'izany ao Maevatanàna. Ny faritra ilany atsinanana moa dia mbola nitosiky ny ala izay ihany no somary tsy dia nampiova firy ny mari-panany fa dia 30 na 31 degré celsius eo mari-pana hita amin'izany. Ny mety ho toetr'andro kosa ho an'ireo tanàna hafa lehibe ivelan'ny Nosy ary dia any Paris dia hisy ny orana tandrifin-drahona iray degré celsius mari-pana ambany indrindra amin'izany ary any Milan dia mandrahona ny andro na dia roa degré celsius ny mari-pana ambany. Ao Johannesburg kosa dia maina ny andro torak'izany any Bangkok fa ao Nairobi misy ny orana malefaka. Raha ny nosy manodidina antsika indray, ny ankapobeny dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro any Maurice, Seychelles ary ao La Réunion, fa ao Comores kosa no hisy ny orana tandrifin-drahona malefaka mety ho araha-kotroka indraindray. Dia izay no azonay natolotra ho anareo androany. Mirary taona sambatra ho antsika tsirairay ary mirary anareo hanaraka hatrany ny fandaharana Météo. Mandra-pihaona tompoko.